Les infos, c'est tout de suite avec Sanifair. Viva 98.8. Marana ne alakamisi fa valo mefol ne volana desambra taona efatra mefol sy roa arivo. Faly izay miaraka aminao indray tompo klasy tompoko vavy eto amin'ity onjapeo ity ary arahanao amin'ny vantana ihany koa amin'ny fitalavitra ny tapany voalohany. Manasanao ampanajana raha naraka ny vaovao amin'izao maraina izao ny namantsika tsitoaina ny atsy amin'ny lafiny teknika. Azo ambara fa mahay volotratra ny fitondrana herinajona ara-pianina amin'izao fotoana izao. Ny antony dia mandindona ireo tranga rehetra izay mpiseho amina vanim-potoana ahafahana mitaratra fiefamanatona ny fiefarahan'ny raha fitondrana iray. Ny mpandinika politika iray nga Sedra Zafimahova isany nanamarika azy io ny alatsinainy teo satria raha ny fahitany azy dia tonga amin'ilay fitenenana hoe efa mamaraparana ny fomba sy ny fotoana itantanany ny mpitondra fanjakana ankehitriny ary ny filoham-pirenena indrindra ny efa ahitana taratra izay fihetsika izay. Raha ny omaly aloha dia nivoaka tao anatin'ny sehatra nanginany tao ao ry zareo anivon'ny hery vaovaon'i Madagasikara nanao fanambarana tamin'ny alalan'ny fampahalalana ny vaovao tamin'ny mpanao gazety ny amin'ireo hetsika iverin'izy ireo fa tokony atao aloha ny ho fiandrandran'izy ireo ny fanatanterahana ny zaikambem-pireneny anomboka ny zoma ho avy izao fa tranga iray na teboka iray izay nanararaotana ihany iny fa ny tena tian'izy ireo ho nampitaina dia ny amin'ny hoe tokony tsy ambolokorotana intsony tokony tsisy intsony ny krizy eto amin'ny tany sy ny firenena tokony hajaina ny rafitra nofidinin'ny vahoaka ary tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny hevitra ireo milaza fa vondrona miaro ny safidim-bahoaka sy ny ara-dalàna tetsy amin'ny trano fandraisamanin'ny kolbera kosa ny tolakandro. Izy ireo ihany koa dia namatrapatratra ny amin'izay tokony hanajana ny safidy izay ary tokony ampanjakana ny fitoniana sy ny filaminana fa ampy izay krizy izay. Ny toadinin' ireny mpanao politika ireny dia ny mpitondra fanjakana indrindra tsy ny ankehitriny ihany fa ny hatramin'izay dia izy ireny no tena miteraka korotana ho an'ny fiainam-bahoaka satria ny tsy fandriam-pahalemana manjaka ny tsy fahalavirarian'ny fiainana amin'ny vidim-piainana midangana tsy lahambara intsony ny olana amin'ny fampianarana tsy hitahotenenina ny fahaseranana amin'ny fitsaboana tsy hitofaretana ny fanararaotam-pahefana tsy hailazaina sy ny sisa sy ny sisa fanakorotanana fiainam-bahoaka no akon'izany rehetra izany ka rehefa mitady hevitra ny amin'izay fomba tokony hitadiavana lalana sy fomba vaovao ahafahana mandamina ny vahoaka dia ny vahoaka indray no ambara fa mitady korotana kanefa tsy ny vahoaka mihitsy no hitady krizy vaovao satria ny vahoaka efa leony izany ary satriny ny vahoaka azy ao anatin'ny fitoniana tanteraka saingy ny fitoniana nisy aloha hatreto hatramin'izay dia fitoniana ny tantarana ny tombontsoa ho any amin'ireo mpitondra isan'ambara tonga ka izy ireo indray rehefa ao anatin'izay fiotazana sy figokana ny tombontsoany izay no milaza fa tokony ilamina sy tsy tokony isy korotana tsy ny vahoaka ny manakorotana fa ny mpitondra ny tena manakorotana fiainam-bahoaka ka mahatonga ny vahoaka hitady lalam-baovao ho amin'ny fandaminana kapobeny. Eo amin'ny tontolon'ny raharahan'ny Morondava sy ny orinasa Sokoma dia namoaka taratasy fampitandremana ny onjam-peo rahavavy frequence menabe ny avy eo anivon'ny fitondram-panjakana omaly. Ity radio frequence menabe ity izay nambara hono fa isan'ny nandrangitra ny hetsika niteraka korontana tany amin'iny faritry menabe iny. Tsy marina izany satria raha ny lalànany ny aino aman-jery vivaty eto Antananarivo dia isan'ireo nahazo mivantana ary nitatitra ny vaovao avy amin'ny mpanao gazety nyity frequence Morondava any Menabe ity izay nitatitra ny tranganjavatra rehetra tany Morondava tany. Noho izany dia diso toerana ny fitondram-panjakana ankehitriny ny amin'ny famoahana izay antota taratasy na taratasy mandrara ny frequence Menabe tsy resaka intsony ity raharahan'ny orinasa Sokoma ity. Ny zava-misy aloha dia tsy zaka ny mpitondra-panjakana mihitsy ny fitaterany gazety sy ny aino aman-jery ny zava-misy
amina tranga iray satria manotoina ny filaminan-tsainy sy ny fikalabonana ho anevon'ny tompontsoa be ka izany tranga izany dia mampametra-panontaniana ampanaramasony aminy hoe fa ny vaovao tokony voizina eto amin'ny tany sy ny firenena ve dia tsy misy afa-tsy mahafalifalin'ny mpitondra ihany ka izay no mahatonga ny fikambanany mpanao gazety amin'ny onjam-pitsimiakina na ny GRP omaly ihany dia efa naneo ny fomba fahitany fa manameloko izany fepetra tiny ny fitondram-panjakana izany ho tanterahana ary mitaky ny isotonany fitondram-panjakana avy hatrany izany taratasy fampitandremana izany satria ny fampitandremana dia efa midika sady ho fandrahonana sy fampiororona satria raha mbola miodivotra eo amin'izay fitaterana vaovao manodidina ity orinasa sokomasy ny trangan-javatra ny morombe any morondava ity ity gazeta ity radio rahavavy frekansy menabe ity dia tsy maintsy ho avy amin'ny angady sy ny arina zany ny tompona andraikitra ara-panjakana ka izay no tsekeny ny sain'ny mandala ny filaminana sy ny demokrasia rehetra satria izany fandalana ny demokrasia zany de mitaky fampalalamba avao malalaka ary ao anatin'izany no tsy tokony isiny ny fanelingelenana ataon'ny manana fahefana ara-panjakana. Eo amin'ny sehatry ny tanora kosa dia isokatra amin'ity anio ity eny Ankatso eny ny valandresaka izay fototra tanteraka amin'ny antsoina hoe polstage emploi izay isariana manokana ireo tanora izay manana fikasana hiditra eo amin'ny tontolon'ny asa ka manomboka amin'ny fizarandraharaha zay ilay antsoina hoe stage ary mety hipaka mihitsy amin'ny fiasana tanteraka raikitra ary dia izay no hokarakaraina amin'ity anio ity eny amin'izany anjery manontolo zany ity valandresaka ity dia ireo tompona andraikitry ny antsoina hoe mpitantana mpiasa ny anevon'ny orinasa sy ny rafim-panjakana isatokony na ny direction des ressources humaines no isan'ny tondra ny famelabelarana raha ny isa treto aloha efa mahatratratrany amin'ny 200 sady ireo tale misahana izany raharaha momba fitantanana mpiasa izany na ny directeur des ressources humaines zany no efa vonona ny soratra anarana ho amin'izay fifanakalozana sy fifampizarana amin'ireo tanora amin'izany tontolo ny asa sy ny fizarandraharaha eny anivon'ny orinasa sy ny toeram-piasana izany. Mety hoe ny vaovaontsika eto anivon'ny onjam-peon'ny Viva ny tapany faharoa zany eo amin'ny raharahan'ny JIRAMA dia vaky parara ny tale general ny Bianco ny amin'ny fisin'ny kolokoly avolenta eo anivon'ny JIRAMA mba anajana ny tsiambaratelo ny famotorana nefa hoy izy dia mbola tsy fotoana irazana ny momba izany zao satria efa mandeha izany fanadiadiana isan-karazany zany ny antenainy maro zany manodidina ity kolokoly avolenta eo anivon'ny JIRAMA ity dia mba tsy hisy ny salobokomana ka sanatria hisy ny saka mifanafoka io araka ny fomba fiteny izany hoe mba tsy hisy ny fiarovana izay mety ho mando na olena ao anatin'ity fanadiadiana izay mety ahitana taratra ny tomponantokany amin'izany kolokoly avolenta zany ary rehefa teny fitorana tokoa ny raharaha na fomba hoana moa ny tsy ahafahana mahazo antoka fa hita sy ho fantatra ny tomponantoka amin'izany ny JIRAMA zay isan'ny mampikaikaika ny vahoaka aloha atreto ny tsy fahombiazana ny fijaliana zay mety mianjady amin'ny maro satria ny JIRAMA isan'ny orinasa mpanjakana goavana izay tokony horeharehan'ny firenena nefa raha ny zava-misy ankehitriny dia mampitsoka sy mampivery ny lalana araka ny fomba fiteny. Fa eo amin'ny raharaha politika dia nodiniana teny anivon'ny lapany na teny miaraperinena teny Tsimazazandray omaly ilay tolo-dalàna momba ny sata manokana Antananarivo dia hita fa niaro mafiny tsy zarazarana ny renivohitra solomavy moka maro ary zay na tonga ny tsy fisin'ny fankatoavana na ny fanehonany fanekena izany tolo-dalàna izany saingy tokantrany amin'ny fifampika sy tanana moa ny fivoriana maly noho ny fiakaran'ny feo teo amin'ny tompona andraikitra sasany noho izay fiarovana tombontsoa teo amin'ny governemanta izay ndeha rahantsika manaraka ny fanadiadiana nataon'ny mpanao gazety ny Viva momba izany. Noho ny mbola tsy fahatombana ny lalàna mikasika ny sata manokana Antananarivo dia lany tamin'nytsangatanana fa ho averina dinihana ao anivon'ny komisiona indray ny mikasika ny fanitsiana taorin'izay nefa dia mambra ny komisiona sisany nanome ny heviny teo ny nanomboka ny disadisa demokrasia
manome adisiona ny papaka tenio tao anatin'izay ihany no nisy tamin'ireo solombavim-bahoaka manoana ny fitondranany saika andany botolo ka andany fahatana ity lalàna ity ity faran'izay laza fa mambra ny komisionna ka tsy nikeniny ankilany ka zay madiso azy io zay madiso azy io sitikambana io monsieur le président ankilany ho andre solombavim-bahoaka sasany dia nisy tamin'izy ireo no nanambara fa tokony ho afindra amin'ny faritra ny renivohitra raha toka hifandroitana teo ireo solombavim-bahoaka izay mbola nanao ny heviny ary teo kosa ireo izay somarina na ny any nezaka nandama ny filohany anteny mera-pirenena saingy tsy nanan-kitsondra solombavim-bahoaka fa ty ivelan'ny trano fivoriana aza dia mbola maro tamin'ireo depute no nilaza fa misy ny te ampiady ka manesika resaka hafa izay fikasana te ampiady sy ampifandrafiny sa malagasy zay dia hitasotra tokoa raha ny omaly teny anivon'izany lapan'ny anteny mera-pirenena teny tsimbazaza izay raha nitsikaritra azy ny ministry ny atany mihitsy no zary ny famaly tamina solombavim-bahoaka sasany ka tonga hatramin'izany fanindraindrana sy fanambanimbaniana ny sasany amin'ny fiaviana izany raha ntsika fanadiadiny raha ny fanazavana teny antoerana dia nambaran'ny ministry ny ady tany fa nilaza ity solombavim-bahoaka ity fa tsy fantany ny zava-misy eto andrenivohitra ka tokony tsy hanakorotana ny tenany andrian'ny fivoriana androana nefa dia nambaran'ny ministra fa tsy fanakorotanana ny misy andelitely borobortana natanarifatey fa efanahitsy izy teny fa za zany mamely azy a fa nisy fotoana nanatona ny movansy a nresaka amizareo dia zao teny sambotsaray tatana ianao tanidrana dia ti anapotika natanarivonay mialatsia fa tsy amaly zay resaka toko zay ay fa di mamelanao a dia matofolo arapanetenytena tenenako eto a fa volavolan-dalàna ny any fotoanapatraka ho an'ny solombavim-bahoaka lany tao amin'ny boriboritany fahatelo nefa dia fanakorotanana neto andrenivohitra no misy ary tsy tokony olan'ny laniana fahatany ny sata manokana ity toetra tsy miendrika ihany koa ny nambarany ny ministra sy nasehoany indrindra makasika izay adipoko izay mbola hitriky ty atiany hoe ty nandre matoa ministra opitehana tananarivo a dia zao zao izy a manainga adipokony ray zany hoe ampidiny a izahay solombavam-bahoaka atao ami'ity amteny mera-pirenena ty itenenana hoe côtier smerina mahagaga raha olompanjakana no miteny zavatra ohatra ireny satria nisy zavatra nifampiresahana ary nisy vavolombelona ny zavatra nifampiresahana ka reny zavatra ireny a tiako no manamarika hoe nitenenina le izy tao anatin'ny efitrano fivoriana nangataka fitenenana tsy nomena andriamatoa filoha fitenenana amaliko ny zavatra nitenenina satria tena zavatra natao fanainina ampidina foko ministry ny ato tany a amy fitsinjara-pahefana no mitarika atipoko ato anatin'ny anteny mera-pirenena na tiana na tsy tiana mbola nangataka fitsapa-kevim-bahoaka ireo solombavim-bahoaka amin'ireo kominina manodidina nantananarivo noho izany tokony mbola maro ireo fanadiadiana ataon'ny ministeran'ny ady tany vao miroso amin'n'ity lalàna izay tsy akeny ny besiny maro ity tsy nakeny ny besiny maro teny amin'ny lapan'ny anteny mera-pirenena moa omaly izay lalàna izay ary dia naverina hodiniana eny anivon'ny asam-baomiera dikan'izay mety izy fanotsiana lehibe raha toka misy ny finiavana amany olana fa eo amin'ny tontolon'ny fiarovana ny ara-pirenena kosa satrateheky ny mpitanao ny filaminana tany amin'iny faritra misy anam-paniandrefana iny ny sokatra velona misa folo miaraka amina ena tsokatra miisa hatrany amin'ny valo kitapo tanoany izy ireo dia nogiaza ny tompony andraikitra ary efa manatanteraka ny fanadiadiana izany tompony andraikitra eo anivon'ny filaminana amin'ny ankapobeny izany
famolana amin'ny faritra atsimonosy ny any any amin'ny faritra nosy maromarina koa dia misy izany ny ady hevitra izay tafiditra ao anatin'ny fanomezana lanja ny fandrarahana ho an'ny vehivavy salon de l'entrepreneuriat féminin io no taterahana any amin'izany faritra anosy izany ireo andriamavilanitra mpahandraraha moa izany ny tena tomponantoka ny fikarakarana azy io izay mitohy hatramin'ny faharoapolo ny ity volana desambra ity izany hetsika izany dia tafiditra ao anatin'ny fanomezana sehatry ny fandrarahana ho an'ny vehivavy ary tafiditra ihany koa amin'ny fifanakalozana fahaizamanao eo amin'ny samy vehivavy mpandraraha ny sehatry ny vehivavy mpandraraha ty amin'ny faritry ny ranomasomba indianina tarihindra mato paze silviamo no isan'ny tomponatoka amin'izao hetsika any anosy faritra anosy izao eo amin'ny tontolon'ny varotra kosa dia azo ambara fa fahombiazana tanteraka ny fiandohan'ilay hetsika ara-barotra grande barre de madagascar izay mandeha amin'ny dingana farany amin'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity eny amin'ny lapan'nykolontsaina sy ny fanatanjahantena karakaraindrareo nivon'ny madavision izy io ny andro voalohany omaly no nahafahanany taratra fa zary lasa kolontsaina anantananarivo sy manodidina ity la grande barre de madagascar ity betsaka ireo efa afa-po ary tsy vitsy ireo nylaza fa mbola hiverina ao anatin' zany hetsika izany sehatry ny fanatanjahantena dia voafidy ho mpilalao na firenena mendrika indrindra eo amin'ny fivoarana amin'ny tontolon'ny baolina lavalava meilleure progression classement aty amin'ny faritry ny kontinanta afrikana i madagascar vokatry ny fivoriana teo anivon'ny confédération afrikana ho amin'ny baolina lavalava izay nitotosaina tany frantsa ny fahatelo ambin'ny folo ny volana desambra teo tao anatin'ny fivoriam-be ara-potoana sy fivoriam-be tsy ara-potoana izay natao no ny voirana izay toerana misy sy famendrehana azon'ny madagasikara izay taona elanelan'ny taona folo sy roa arivo ka hatramin'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity dia hita taratra izay fivoaran'ny baolina lavalava taty afrika ho an'ny madagasikara izay ary dia tafiditra ao anatin'ireo firenena valo lehibe indrindra amin'ity taranja baolina lavalava ity aty amin'ny faritry afrika izany i madagasikara eo amin'izay firoboroboana sy fivoarana ary fiatsaranny fiangaliana izany lalao baolina lavalava izany tsy tokony adinoina eo amin'ireo taranjam-panatanjahantena isan-tsokajana dia tsy ratsy toerana trany madagasikara tao anatin'ny enimpolo taona satria tany amin'ny taona fito amby dimapolo tany ohatra efa nampitola gaga ny frantsay ny fahaizamanaon'ny mpilalao malagasy izay mpilalao malagasy tsy nisy nanao godasy na kiraro teny ambon'ny kianja raha nandeha tany frantsa tany tamin'izany fotoana ho an'izay nahatsiaro no nisiny nahateraka ny hirany mahiny satria isan'ireo mpilalao malagasy nanay anjara tamin'ity fanafihana tamin'ny frantsa tamin'ny taranja baolina lavalavana rugby ity imbahiny izay ndaosony fahafatesana tamin'izany fotoana izany top klasy topoko avy ireo ny vavaotsika ary mametraka ny manam-pitafa mandra-piresaka izay afaka fahefatradiny eo amin'ny alalan'ny famakintsika ny akon'ny gazety misaora topoko Les infos avec Sanifair.